rahampitsy fatelon'ny volana jolay moa no voafaritra iafaranan'ny fivirina ara-potoana voaloha ho an'ny eo anivon'ny antenne mera-pirenena fivirina izay naharitra 70 andro teo ity fivirina ity nanamarika izany ny latsabato fangatahana fialan'ny filoha-pirenena Irajonara Mampianina tanterahindreo solombavambahoaka ny fafito amby roapolo ny volana May lasa teo izany isany namarika izany ihany koa ny fitsipapitokisana ny gouvernemanta izay ho tanterahana ao amin'ny rahampitso ny latsabato amin'izany fa misy kosa ny solombavambahoaka manohitra ny fitsipapitokisana ny gouvernemanta ho an'ny solombavambahoaka ny Beroro Rakoto Razafindrakoto Arfanja dia mila fitoniana ny firenena amin'izao fotoana izao ary tokony homendanja ny fifampiresahana. Fahitana enazy zany dia tsy tokony mbola iroso amin'izany isika na izahay député zany tsy tokony mbola iroso amin'izany satria miteraka fikorontanana eto amin'ny firenena zay miteraka tsy filaminana zay ka noho izany ary ny ACC dia niteny hoe samy manohy ny asany ny filoha-pirenena ny gouvernemanta ny antenne mera-pirenena samy manohy ny asany ara-dalàna ireo ary tokony samy anasany anaja ny andraikiny le pacte de responsabilité moa zany raha ny fahitako anazy dia hoe ny falekena ny andraikitra ny raisinao fanajana ny andraikitra ny raisinao zay fahazahoako le hoe pacte de responsabilité andraikitra pacte fifanarahana ny andraikitra zay ny raisinao ny ekenao zay zany tokony ho ajaina ka amiko zany hoe inona moa zany ny tokony anaovana motion de censure na fametrahana fitsipapitokisana ho an'ny gouvernemanta ny premier ministre voaingana no mitendreny ny ministre samy efa mikofokofoka daholo ireo manao ny asa zay tokony ataony manandrify azy. Ny hevitra aloha momba ny motion de censure zahay dia député manohana ny stabilité marina fa isenisa zay ankehitriny mitapaka fotsiny tamin'ny nametraka motion de censure raha par rapport nanao déchéance dia visy izy ty satria ny nametraka ny déchéance dia 114 tsika zany ankehitriny 182 izy ty raha izay faharoa nanao sinia tato azy fantatsika tsara fa tsy eto toerana satria signature tamin'ny déchéance iny ny sasany no nampiana natao ato amin'ny tiana motion de censure ty za mino sy matoky fa ana ordre de jour moa ankehitriny dia ny afaran'ity dia tsy ahazo ny roapatelony atao amin'ny assemblée nationale ty satria ny député dia mahita fa ny fampiresahana vao maly tsy mbola no dekory ny masoandro dia efa mieritreritra zavatra ohatran'izao ihany tsika milaza miady tsy miady nefa akearika nefa nazana zany dia manentana ny rehetrarehetra hifanaraka sy andeha ho any amin'ny fitoniana sy